Ka mba miavy rano kely koa izy. Rano, rano. Izy. Bonjour, bonjour, bonjour olo jiaby, salama antsika jiaby. Za magnantegna fa salama anareo jiaby jiaby. De tsy haiko na maharegny anahy nareo. Ohatra ka maharegny anahy nareo de tonga de alefako i directako ty. Fa raha ohatra moa nareo tsy maharegny de raha ohatra misy maharegny fô de mba anaova signe kely azafady hoe maharegny. Bala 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 bala. Normalement tokony maharegny ndraiky anareo fa izy ty nataoko napetrako de tsy haiko. Ok. Coucou. Ok, sûr za fa maharegny zegny anareo. Faly miarahaba anareo jiaby jiaby e. De voalohan-teny koa ankoatra ny fiarahabagna de fialan-tsigny aminareo public, de fialan-tsigny aminareo mpiara-miasa zay nandigny, nandigny, nandigny. Aoa. Nagnano fampilazagna i Papa Shine, i Shine omaly mikasika an'le hoe atao moramora kely azafady. Nagnano fampilazagna i Shine omaly hoe voilà, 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 voilà. Antony nagnanaovako direct ty niany alongany éclaircir certains points. Point voalongany. Ny resaka nataony omaly a de tegna tsy misy a, tsy misy a, tsy misy resaka politika. Aoa, tsy misy hoe i fanjakagna na i président na i non. Resaka antsika nomaly de amin'ny maha artiste mpandraharaha anay a, a Tamatave, zanaky Tamatave. Fa tsy misy idirany hoe misy tsy haiko marobe misy antendrony zany le izy, donc je pense que il est quand même important fantanareo hoe ino ny version avy aty aminay. Donc mazava angambany igny nataoko nazava izy igny hoe aoka re aza iantsigna raha hafa izy hoe satria zao, satria zao, satria zao, fa tsisy idiran'ny politika. Makua festival hitanareo tsy nisy loko politika, tsisy politika mihitsy ary tsy nisy hoe raha magnodidididina an'izay. Fa fogna ny raha nisy de Makua festival de fiaraha-miasa tanteraka niaraka tamin'ny mairie. Ireo no mpikarakara ny Makua festival. Ny mairie zany de nagnano partenaire anay a tamin'ny taogna lasa. De izy tamin'ny taogna lasa, kofa vita moa raha igny, isaoragna betsaka ny monsieur le maire tamin'izany fotoagna zany nandray anay à bras ouverts de nagnampy anay tamin'ny fikarakarana raha jiaby, taratasy à gauche à droite. Zegny vitanjare zegny nataonjare. De kofa vita raha igny, faly antsika jiaby, on était tous contents, tegna hoe faly, faly hoe mbô nisy raha ta Tamatave. Kofa natao aminjay igny de nifampiresaka tamin'ny monsieur le maire zay. Kofa nifampiresaka tamin'ny monsieur le maire zay tamin'izay fotoagna zay de nisy convention nisigné-nay. Io convention io de milaza fagnomezan-dalagna Makua festival pour 5 ans amin'ny place ake. Zegny alonga le koragna tamin'izany. De rehefa tsy take intsony moa zany le maire taloha de tonga le maire vaovao. Ny raha nataony voalongany de niazakazaka takagny angataka audience hikoragna par rapport am'le daty izy koa fa hoe nazava zany hoe fa tsy ake intsony maire taloha. Janvier ngamba zay raha tsy diso za. Ouais, janvier karakarahan'igny. De koa fa nagnatona takagny zay de nizaka tamin'izay hoe mbola mikarakara be investiture ny la mairie, mbola tsy manana fotoagna amin'izany. On comprend très bien, comprendre tsara zay. Nambelanay nandeha alonga fotoagna, vita investiture raha jiaby jiaby. Koa fa vita investiture, hitanay amin'izay plaque nipetraka igny hoe tsy azo anaovana zavatra intsony eto amin'ny la mairie. Hitanay zany. Za ty olo mpitondra zaza mandeha midôla akagny izy koa fa weekend ohatra tsy miasa e. Donc hitako izy io. Ny antony nanaovako audience amin'izay, quand je dis moi, c'est zay sy raha papany. De antony nanaovako audience amin'izay, nangatany le audience ifampiresaka hoe raha ohatra moa zany ka tsy eo le izy de aiza. Zay le ifampiresaka zay le raha nadiasanay. Niteny anareo hoe niteny nomaly tamin'ny nisy direct moa fagnazavana. Tompoko, Tsy fandritarita aminareo aby za zay hay, tsy fandritarita aminareo, fa ny antony nagnanaovany an'izy igny a, de ny sponsor sy partenaire manomboka mametraka fanontaniagna hoe misy projet tonga marobe akato mibosesika, ny anareo aiza depuis janvier? Ary volaniko aminareo, magnano festival zagny tegna tsy raha mora, tegna sarotra, tegna mandany énergie, mandany fotoagna, mandany tegna hoe hery jiaby natontona takao. Ka ny antony nangatany audience tegna tamin'izegny maloha mbola hoe ambava, tonga tambava zay, nandeha tonga vatategnanay. Tsy haiko na hoe nisy nahita, fa zay matetika koa fa tonga akao magnano séance photo, mipetraka maloha amin'ny ekipakipa aby an-tanàna agnatin'ny bureau akao. Donc nangataka zay hoe koa fa vita investiture, hoe angataka audience zay koa misy fotoagna hely mbô ifampiresaka. De ia, mampilaza fô zay koa fa afaka mandray. Ok, lasa zay nandeha, niverina koa nagnano relance. Olo fantanay, olo fankafantatra daholo atsika Tamatavy aketo, olo fantanay, olo za tsy hanognona agnarana aketo hoe i rana nangatanay audience zagny, fa olo akao mpandray ny olo andeha amin'ny angataka audience amin'ny la mairie. Donc niresaka taminjareo, de bon, contact anay fa misy aminareo, mbô volagno zay ohatra ka afaka mandray. Mais on comprend très bien hoe vao tonga izy, maro adidiny et tout et tout et tout, on comprend ça. Entre temps fotoagna nandeha, ary tsy haiko alongany e, zay mbola débutant amy raha ty, fa ela nagnamboaranay ananjy igny, ela namitranay raha jiabijiaby igny zay vo izy nisy karigny. Ary asa marobe ary na de zegny nefa ny hitanay sady ny zavatra hoe mila remagna agnatiny takao, ke zegny natonga anay hoe nangataka an'le audience, ny insiste, ny insiste, ny insiste. Kofa karaha izy, bon, elaela tsy nety voaray, tsy nety voaray, tsy nety voaray. C'est vrai que nanomboka niasa aloha zay koa fa tsy mety voaray, de niresaka tamin'olo maventy edy za tamin'izay hoe ina approche tokony ataoko, satria zay nandeha takagny, de avy take nierigna takagny, mbola tsy nahazo valiny. De ao izy n'olo fa magnanaova lettre officielle. De nataoko le lettre officielle, nataoko le lettre officielle. Ataonare mandenga za, atoky anare tsara, tsy atoky anare. Nataoko le lettre officielle ary tonga akagny lettre officielle. Tsy hitako intérêt andeha andingako, satria le izy ary efa zay nefa niteny efa nitsotra e, tsy hagnano, ajanona le izy, satria tsy jouable, timing trop short, trop fohy loatra le timing. Donc ino mbola tokony andengako amin'izany, fa efa agny le lettre officielle et je l'ai fait valider avant de l'envoyer. De koa nizaka le olo maventy hoe alefaso ary fa mety igny, de nalefa le izy, de niaraka nisignena, nitamponena, de ny mpandray courriel anareo koa, mpandray lettre koa no namiagna ananjy. Tsy tognoniko aketiko agnarany, fa izy angamba zegny tsara antaninareo. Tsy izy zegny tegna tsara antanianareo hoe e nataony aiza le lettre, fa tonga akagny lettre zagny. De nilance, nilance, nirelance moa zany zay, de farany nanomboka nagnano intervention madinidinika, satria tegna tamin'ny fonay ndraiky le izy, tegna tia hagnano an'le izy zay, satria tsara le retour tonga taminay tamin'ny igny, de tsara koa ny faly daholo zegny olo tamin'igny Makua Festival igny e. Za kosa angambany marina hoe marobe ny zavatra mbola remagna agnatin'le izy, fa magnano raha tsy mora. De zay le tantara ka aketo. Soyez tranquille, tsy miady amin'izaniza, tsy magnino, fa zay ndraiky, c'est vrai, nalahelo zay, nalahelo koa fa tsy voaray. Hafa le hoe ambava, fa misy taratasy agny. Antanio anareo samby akao, mifampiresaha, satria nareo samby akao koa anie no niteny taminay e, nareo samby akao ihany, fa mifampiresaha tsara aloha nareo, fa nareo olo maventy zay koa nefa tsy zaza na zandriny aza. Donc apetrako ake koragna mikasika an'igny, tsy magnino zay a, tsy miady hoe amevoanay à tout prix la mairie. Non, non, micomprendre tsara. Vous voulez, zafady, moramora hely, zafady. Anareo mitady raha ampasoa Tamatavy, zay koa zanaky Tamatavy, zay ny tegna agnisan'ny mbô saro-piaro amy Tamatavy. Mahatonga zay magnano, miezaka magnano raha tsara agnaran'ny Tamatavy malongany alohan'olo izoaka hoe Denise, olo tonga de hoe ah Tamatavy regny e, karahan'zegny. Donc respectenay zagny hoe nareo miteny hoe tsy azo kitigna gazon. Moi, je suis pas contre ça hein. Za tsy contre an'izany, fa ny tegna nampalahelo anay fogna de ilay hoe tsy misy resaka mihitsy, parce que je peux vous dire un truc: pas de réponse est une réponse, pas de réponse est une réponse aussi. Mifanginana de efa valiny koa. Donc. Nanomboka janvier ny demande taratasy io a, de 20 avril na 23 avril, entre an'io takeo izy zay, fa 20 avril ny titre an'io demande akagny. Tsy aboakako aketo raha jiaby, preuve jiaby anagnako, satria lasa dolan-jaza izy. Fa kosa tsy ady sagnatry an'izany, tsy ady zay ty. Zaza voateraka nomaly, juste mbô magniry hoe magniry zay mahita raha ataon'olo tsara. Ah, mbô magnano ery rano, magnano ery rano zay koa, mbô magniry ty hagnano raha tsara, satria tsy mandray fogna fa afaka magnome koa zay le izy. Donc tsy ho an'ireo niasa nandra hoe magnino, magnino, magnino. Natonga anay amizay nanapa-kevitra hoe alô ilamina, satria ino antony i raha io? Tsy raha hoe tsy vitan'ny vola avy am-paosinay raiky fô miala, fa misy sponsor, misy partenaire, misy à Madagasikara, misy ivelany aty, indrindra zay aty misy mpiara-miasa aminay aty, ambassadrice, misy partenaire anay zao aty, de magnontany hoe karakory, karakory, ary tsy matotra le lasa karaha hoe zay moa zany lasa. De en tant que événement public le izy, de zegny nanaovanay azy public, parce que tôt ou tard tsy maintsy amaly anareo zay hoe ino antony. Juste zay, raha ohatra ka tsy voarainareo zay taratasy zay, de agny aminareo agny fa antanio tsara le olona agny ao aminareo ao, fa agny le taratasy, agny le taratasy. Tsy ataoko lava be koragna, fa zay le izy e. Tsy magnino zany zay, fa niezaka niteny marobe commentaire hoe: "Ah, magnino tsy alefa ary, magnino tsy alefa aty?" Alohan'ny zay hagnano io raha io, firy taogno na andinika marobe mihitsy na zay nagnafitra technicien, zay nangala ingénieur, zay nangala ino i-calculer raha jiaby, satria io engin jiaby hitanareo takao regny misy marobe zany pitsopitsony teknika. Fa zany nefa tsy olagna aby, tsy olagna mihitsy zany, fa ny tegna nandiasanay zany le hoe fifampiresahana hoe andeha kezaky zay, fa le tsy nisy fifampiresahana igny no nampalahelo anay, c'est tout zay. Engany mavaly fanontaniana anareo jiaby aheriko ndray mpandeha. Laissez de côté tout ce qui est resaka politique, zay artiste tsy magnano politika ao zay. Mirary soa anareo jiaby.